Miarahaba antsika rehetrarehetra indray a, miam a. Tena miam be zaraiko ity. Ity no atao hoe Rosine Schwarzbrot miaraka amin'ny voanjo a, dia rosine. Inona moa ny anaran'ilay rosine? Tena tsy tadidiko izy fa haiko. Fa miala tsiny. Dia miaraka amin'ny dobera fotsiny no hohaniko amin'izy ity a, dia efa matsiro. Tsy haiko hoe any France misy anazy, tsy haiko any aminareo any mety misy. Na Madagasikara aloha sûr fa tsisy, fa ho an'izay te hanandrana dia afaka manoratra amiko hoe mba hitondrao za dia mba alefako. Alefako izay misy olona mandeha. Dia izay, dia mirary talata mahafinaritra, dia mirary soa be dia be a, dia bisous mamy be, dia izay. Mba zarao koa izay azo masaka avy any aminareo. Veloma!